Besoin d'infos ? Antsiva Radio. Ny fotoanan'ny vaovao voalohany eto amin'ny radio Antsiva topoko lasy topoko vavy fiominanao ireo lohateny fanafihan-dalo indray tao amin'ny distrikta an'Ambohimasoa tao amin'ny kommuna ny talata Isaka miteny ny mpanao gazety avy any Fianarantsoa noho ny fipartahan'ny basy vitagasy dia tokony raisina andraisana fepetra aloha ny famarotana afikasika satria vanja no entina anamboarana an'ireo bala ny vaovao hafa amin'ny resaka fanabeazana dia tsy mahakasika ny an'ny fiangonana na ny moske akory ny fepetra noraisin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena hoy ny ministra Paul Rabary eo ihany koa ny kafanehokevitra amin'ny toejavamisy ankehitriny ny raharaham-pitsarana izay any Tomasina ny androany noho ny fikasihan-tanana teratany malagasy nataona teratany vahiny Miaraba tompoko lasy tompoko vavy anio alakamisy faefatra ny volana me taona 2020 isa maraina isika tahaka izao dia matetika vaovaona fanafihana taona adalo any amin'ny tontolo ambanivohitra na ihany koa ny fanafihana amin'ny tampiadiana eto andrenivohitra izay matetika no vaovao voaray ny tamin'ity androany ity dia tany amin'ny faritra Haut-Matsiatra ary tao amin'ny distrikta an'Ambohimasoa tao amin'ny tanàna ny talata Isaka nisy fanafihana fiena andro alina tao kanefa naharitra teo amin'ny ora roa ny pôbasy nandrita izay fanafihana izay omby empolo izany hoe ny saika ny valana isy tao an-tanàna ny valan'omby no nasesin'ireo dalo nalaina ny omby tao anatiny nanenjika ny fokon'olona misy zandary nefa eo an-tanàna eo misy posta avancen'ny zandary tao anatin'izay ora roa izay dia tsy nisy mihitsy ve na dia iray aza tratra tamin'ireo omby misy ny tsy mazava na izany aza ny napita vaovao namana mpanao gazety dia nilaza fa misy sosokevitra hoentina ihany ao anatin'izay rehetra izay matoky ny fahaizan'ny zandary eo amin'ny fanenjehana ny mpanao malaso sy ny dahalo hoy ny fanazavany ka tokony isy na dia iray aza dahalo latsaka tao anatin'ny fampitivirana nandritra ny ora roa ny fampitana vaovao hoentiny namana François Xavier raha manako avy amin'ny alalan'ny antso any telefona le toerana io zany radio Antsiva ianao ndaka anjera vonsoa io toerana io a dia ho Matsiatra ambony a distrikta an'Ambohimasoa commune rurale atalata Isaka izy io zany commune anisan'ny saika farany andefana manakaiky ny Matsiatra rehefa any amin'ny distrikta an'Ambohimasoa izy io de halina zany hoe le deux mea tamin'ny raika ambin'ny folo alina no nanafian'ny viola ny dahala anyio tanàna io mariako fa io tanàna io a de tanàna misy tombony zandary marim-pirenena efa ela be mba tsy lazako efa tamin'ny andro mitsiranana dia io fanafihan'ny dahalo io zany a de miombon'ny olona any amin'ny akapobeny napetraky ny manodidina ao amin'ny lera zany hoe ny be ny tanànan'la commune rurale zany io tranony be ny tanàna misy miomby io a dia dimampolo metatra miala ny kaon'ny zandary le tena fohy be ny zandary eo atalatany saka mihitsy de ny toerana misy miomby anankiray a ataotsika io mandato metatra miala ny boraon'ny zandary zay zandary efa retirete zany hoe efa misotronono a no ny tobin'la anankiray sady misy an'azy na iomby tamin'ny raika ambifolo izy a le nitrangano fanafihana voalohany zany hoe po basy fankahitana zay mariako fa io toerana io manisany koa mampiasa basy gasy be indrindra dia ny zandary zany a rehefa lasa ny omby omby enimpolo tany hoany a de nanara-by miaraka tamin'ny fokon'olona de nisy apahana omby tratra tamin'ny oranazy onko ny vaovao zany ny maraina rehefa avy eo ny verina ny zandalo tamin'ny telo maraina io daty io ihany zany hoe rehefa maraina moa zany de atao hoe le trois me zany ny verina indray ny dahalo le andiandahalo be dehibe anaka omby telo fotsiny le ombony telo tafajany ny telo isy troa izay ny asandahalo mitranga tao amin'ity tanàna ity zay mbola tsy fahenoko hatramin'ny nafo izany masako satria
terana misy ny tranoko, ny terana ny mamako, tany mamako, tany razako izany. Izay no mahatonga mba miresaka mihitsy ary nangataka tamin'ny radio Antsiva hoe izaho mba te hanamarika zavatra anankiray. Tsy mampino aho, tsy haiko ianareo izay mihaino mpivavaka, fa tsy mampino aho hoe toerana misy tovolahy zandary no misy fanafihana mitampiadiana kanefa tsy misy nadalo iray voasambotra na tsy misy nadalo iray voatifitra. Tsy afaka mino aho satria mino ny fahaizan'ny zandary marim-pirenena izay manavanana azy tokoa ny fiambenana any amin'ny ataontsika tontolo ambanivohitra izany. Tsy mampino aho akory amin'ny fiofanana vitan'ny zandary no misy fanafihana jiolahy izay tsy mampianina akory amin'ny fitifirana no hoe ho afamainao amin'ilay toerana nydalo. Izay tena manamarika an'izay ary mba mianatra agnanta amin'ny fohiben'ny zandary marim-pirenena eto Madagasikara hoe raha ny fahaizanareo ny fitaovana nananareo dia tsy afaka ino aho hoe hisy tanàna ataontsika hoe telopolo metatra fanafihan'ny jiolahy mitampiadiana pôbasy maherivaika ny tsy hisy lasaka anankiray amin'ireo dahalo be deaibe amam-polo mba filazako hoe aman-dadony. Izay mba antalantako izany. Tsy mampino fa misy zavatra jereo akaiky kosa fa lasa tsy matoky ny izahay, lasa tsy matoky fa iza ateto izay mbola hiezaka atoky ny zandary marim-pirenena. Ny tifitra namaly tifitra ve nefa ireo zandary ireo tamin'ny fanenjehana? Ny tena marina moko ny andro alina dia tsy haintsony hoe iza ny maninona iza ny maninona fa ny alalako hoe sy mety sy nanao izy nananao tokony misy olona tafatavela aloha izany. Tokony misy dahalo tavela raha tena namely misy andara izany ange tsy nydahalo no hoe anontany basy ny anglisy tsy ny zandary no ampianarina hoe ny tifitra. Izay ny fanazavany fa ny sosokevitra kosa dia ny basy vita gasy ny bala ampiasaina ao anatin'izay. Ny bala amin'ny alalan'ny vanjana afokasika no anaovan'ireo totakely azy any amin'ny tontolo ambanivohitra any dia ny afokasika no mandeha ampiretanafo tsy tahaka ny aty an-tanàn-dehibe mampiasa ny briquet, noho izany ezahina sy anaovana fepetra ny fivarotana afokasika mba hanomerana ny fiparitahan'ny basy vita gasy hoy ny mpanao gazety François Xavier Ramanakoavy. Izy ity moko zavatra manahirana matoa tonga amina sehatra tahaka izao sy dia hoe ny tena no ahita vahaolana fa itia misy sombosombony anankiray. Io afokasika io ny fototry ny basikasy io afokasika midy io izany hoe ny vanjana afokasika dia homeko porofo nareo a fa amin'ny tanàn-dehibe tsy dia misy olona tena mividy afokasika fa any amin'ny tany zondrozy no be mpividy afokasika. De ny sosokevitra omeko dia izao mety ve ny anafoanana ny afokasika eto Madagasikara mandra-piato ny asan-dahalo satria io ny famatsiana ny balana basikasy. Ny sosokevitra faharoa dia tahaka izao azo atao ve manao karazana lalàna hoe tokony tsy mahazo mividy afa-tsy afokasika iray akoatry ny grossiste ny olona manana taratasy ara-dalàna izany na hoe asiana fanaraha-maso ireny fa ny tena bazy ny fampiasana basikasy eto Madagasikara na fisarizeny ny zalahy an'ireny kibalabala ireny dia vanjana afokasika dia karazana vanja hafa ka aleo resahana mihitsy izay sao dia mba lazain'ny olona ny tena hoe sao dia tehifikera fa manome sosokevitra. Talata ny saka ny tena betsaka basy vita gasy indrindra tsy hoe any ny betsaka indrindra fa anisan'ny betsaka satria misy opération fanataon'ny mpitondra teo aloha nge dia nahafarana maromaro tany za moa zanatany eny dia hitanao tsy maintsy mihany tsara ny sofony. Izay ny vaovao nitranga tany amin'ny kommuna talata ny saka tany amin'ny distrika any Ambohimahasoa fa eo amin'ny tontolo ny fanabeazana kosa dia ny fotoana tokony hananganana ny foibebitantanana nasionaly ho an'ireo sekoly musulman amin'izao fotoana izay ho ny fanazavany ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny vahiny teto amin'ny radio Antsiva omaly atoandro. Ny resaka momba ny fepetra raisin'ny ministera momba ny mahasamihafa ny fampianarana ny tontolon'ny coran eo anivon'ny moske sy ny amin'ny sekoly izay naka fahazaon-dalana amin'ny fampianarana tsy makasika ny amin'ny fiangonana na ny moske ny fepetra no raisin'ny ministera hoy ny ministra Paul Rabary fa fepetra natao an'ny sekoly izay ampianatra toy ny sekoly rehetra nahazo alalana raha itsika toy izao ny ampahany fa eo amin'ny
fandraisam-peo ny radio Antsiva. Mazava tsara mihitsy fa tsy misy idirany resaka hoe anao ho firazako azy teo école de dimanche na école de vendredi a izay a lie amin'ny fiangonana na lie amin'ny moske fampianarana ny ankizy hianatra coran ny ankizy kely zanaka slam mianatra coran ny moske tsisy fandraisany nary kely ary fa kosa tsy azony atao kosa ny manao an'la hoe nahazo autorisation de lasa ritina la autorisation autorisation ny fanarahana école privé ary nyresahako tamin'ireo mpino slam nyresaka tamiko maly hoe anjaranareo no manentana ny direction satria moanareo zany no mijoro ho mpiaro an'ireo école de confession musulmane ireo de manentana an'ny directeur d'école ivondrona anatin'ny hoe direction nationale des écoles de confession musulmane. Tsisy zany zao eto dia zay mahatonga anio sakorokory koa satria tsy manana interlocuteur ministre ministère ny onep fa lasa ndian'olona tsy fantatra hoe avaiza moa reny na avaiza fa dia mijoro izay zany zao ka tsisy idiranyireny io andian'olona reny ange zay ny rehefa miresaka amin'ny katôlika tsy miresaka amin'ny eveka fa miresaka amin'ny direction nationale des écoles katôlika rehefa miresaka amin'ny protestant tsy miresaka amin'ny pastera fa ny direction nationale des écoles protestante ko maninona moa tsy mitsangana rehefa efa nilaza tamin'ny directeur maromaro tamin'ny école de confession musulmane na hoe andamina antsika ny raharaha satria misy fandrindrana asa be diaibe eo anatiny ao a dia tsy maintsy nareo manangana fotoana zao tokony hananganana izy ireo ny direction nationale ny école musulmane andiovany ihany koa satria ny asan'izay direction zay nge manadio fa misy ny tsy manara-dalàna ary ny fanekena ho amaly fa marina fa misy ny tsy manara ary fahefana feniny ministera no manadio a ny resaka sekoly tsy anjara ministera miditra any moske ary tsy hiditra any mihitsy ny ministera tsy anjara ministera mandeha manapa-do olona ary tsy hanao an'izany ny ministera fa kosa anjara ministera mameo autorisation misitona ny autorisation tsy misy afaka akan'izay fahefan'izay eo ampelatana ministera. Fampiarana ny lalàna no nataon'ny ministera araka ny fanazavana no entana rematoa ministry ny fanampiazam-pirenena trany. Tsy tokony hitaona ny mpianatra iray anaraka amin'ny finoana na ny prozelitisma ny sekoly ho entrany ny fanazavana irahantsika toy izao. Ny ministera tsy miditra any amin'izay raharaha amin'ny moske. Raha misy fampianarana coran any amin'ny moske a na ankizy na lehibe tsy idira ministera zany ary tsy andraikitra ministera. Ny ministera tsy miditra amin'izay sekoly alahady any amin'izay toerana misy an'izany satria ny ministera dia sekoly manaraka ny programa ny fanjakana. Maka autorisation l'école. Rehefa maka autorisation l'école misy lalàna mifehan'izay zavatra tokony ataony eo anisan'izany reny resako teo autorisation d'ouverture et autorisation d'enseigner. Rehefa jereva zany efa ny zavatra ataon'la sekoly dia tsy mifanaraka amin'izay lalàna izay a anisany ny fanaovana fampianarana ny coran ao anatina matiera anankiray mihoatra ny mihoatra hoy aho ny 5 ora isan-kerinandro de tsy azo ekena izany lalàna no mifehan'izany tsy lalàna ny foronoko zany fa lalàna momban'izany a de misy natao école confessionnelle. Ny école confessionnelle tsy natao anaovana prozelitisme. Nydikany hoe prozelitisme zany de izao za protestanta mianatra any amin'ny sekoly katôlika de nydikan'izay a vaditra katôlika, za katôlika mianatra amin'ny sekoly protestanta dikan'izay a lasa protestanta, za tsy slam miditra amireo sekoly reo lasa slam. Azo feranao ve zay andriamatoa ministra hoe misy mametra an'izany misy zanaka malagasy mianatra any amin'ny sekoly katôlika ohatra nefa protestant ny finoany ray aman-dreniny raha hivadika katôlika izy tena tsy anjara tsy afa-dalàna ve zany tsy anjarany sekoly ny mamadika an'izany zay nge le izy tsy anjarany sekoly afaka raha te hivadika izy ray aman-dreniny ohatra dia afaka tsy anjarany sekoly ny manao propagande an'izany zay le hoe prozelitisme masala amin'ny hoe miezaka manaparitaka ny finoana io manahirana mantsy hoe finoana io nge fa le sekoly confessionnelle afa resanao tsy manao an'izay akory tsy azo atao zany ary tsy manao zany hoe tsisy mampiaritra katesizy mihoatrany adindrainy amin'ny zay misy nge le adefitra andriamatoaanareo mijery raha mahita mahatra mianatra katesizy mihoatra ny adindray a na mankany amin'ny école protestante de mianatra ndana mijery de hoe tao ty amiko ty fa
matoa zay manapaka fanapahan-kevitra. Raha misy an'izay zany mandray fanapahan-kevitra koa andray matoa ministra. Fantatra, eny tsara ty resaka resahako ty. Fantatra ny direction rehetrarehetra zany eo amin'ny ministère misy hoe direction nationale des écoles privées ao anatin'ny atao hoe ONEP. Misy ny direction nationale l'école catholique, école protestante, école zay rehetra finoana misy FLM. Fa tsy natao mihitsy toerana anaovana anao filazako azy fa de metsaina avy eo izy anao prozelitisme amin'ny teny azy amin'ny teny frantsay a zany hoe lasa misy olona zany tonga ao a de mivoaka ao izy a dia akoatra ny fampianarana azy ny tsy maintsy manaraka. Zay ny tontolo ny fanabiazana fa ny trangam-piarahamonina tany Tomasina tany dia fanenjana tsandry izay nataona teratany vahiny mpanambola tamina teratany malagasy. Ny tranga moa io tamin'ny herinandro lasa teo io andro atoandro be nanahary tao amin'ny tanànany Antanambao Verery tao Tomasina tao. Rehefa atoandro iny ny andro vita ny sakafo atoandro dia nijoro amin'ny asany isan'andro ny agent de sécurité iray no nandalo avy any amin'ny alalan'ny fiara vaventy mitondra gros bras teratany vahiny. Tsy nisy resaka tsisinona fa avy hatrany dia nipetaka sy nanao daka mafy ny atefa tany amin'ilay agent de sécurité izay tsy afaka nanao ninininina noho ny lako tampoka. Noho izany dia naratra mafy sy nianjera tamin'ny tany ity voankazo-tanana ity ary taorianan'io anefa dia niditra naka nanao fisavana tao anatin'izany angara sy toerana ny ambena n'ilay agent de sécurité novonoiny izany ity teratany vahiny ary avy eo dia lasa niala tamin'ny toerana tamin'izany fiara izany. Ny tontolo manodidina zany hoe manodidina ny trano izay nitrangany zany vaovao izany taitra avokoa hoe inona ny antony avy hatrany tonga dia daroka sy daka mafy de mafy no nanjo mitory ny agent de sécurité sy ny tompon'ny trano amin'izao fotoana izao any Tomasina ary hiakatra fitsarana amin'n'ity androany ity anisan'ny vaovao raha ny rehetra any Tomasina na ny eto Antananarivo izay nahafantatra satria nanakoako teto Antananarivo ny fisian'izay noho ny fitarainana izay natao. Fa ny vaovao hafa kosa eo amin'ny resaka famatsinangovo taorianan'ny tolobarotra izay natao dia izay kompania afaka manome ny isanjatony be indrindra ampidina ny vidin'ny solika no mamatsy ny orinasa Jirama. Latsaka arivo ariary amin'ny vidin'ny solika eny amin'ny mpanjara izany hoe eny amin'ny station izay no ividianany orinasa Jirama ny solika raha ny fanazavana nome ny ministra tompony raikitra Andriamatoa Rasolo Elson Lantoniaina ministry ny rano sy ny angovo ary ny solika teo amin'ny fandraisam-peo ny ompinandrianina Barjona. Ny appel d'offre analefa ny Jirama farany teo dia ny hoe ividisolika mifandraika amin'ny vidiny eny amin'ny fitsinjarana zany na ilay hoe prix à la pompe dia niangatahana amin'ireo le fournisseur zany dia ny hoe concurrence ataon'zareo dia hoe iza no amome letsimbidy na hoe rabe en pourcentage fixe zay maome betsaka indrindra zany noho ny raisina. Dia ny tiako mariana amintsika fotsiny zany dia ny hoe raha tamin'ny fomba fikajy teo aloha dia ny Jirama zany zao dia efa mahazo tombony any amin'ny arivo ariary mahery any raha prix à la pompe zany zao amin'ny 3000 mahery eo 3300 dia manodididina ny ambany 3000 zany zao ny vidianany Jirama amin'izay kômandy no avy io moa zany isam-bolana miova foana fa ndreferasa mazava ary fantatritsika rehetrarehetra zany makeny amin'ny station tsika na mividy lasantsy na amin'ny fiara na moto na sultany anazavana ny tokantrano dia fantatritsika ohatrinona ny eny amin'ny pompy a dia efa fantatsika ohatrohatriny ohatrinona zany no alohany Jirama fa toy izany a dia fantatsika tamin'ny fevrier iny zao no lay fomba fikajy tany aloha tany dia 3150 ny prix à la pompe 4180 ny vidianany Jirama azy dia eritrereto amin'izay ilay tombontsoa azony Jirama ka na eo aza ilay hoe fikaran'ny vidiny prix à la pompe zany a Jirama mahazo tombo foana ary mangarahara fantatritsika rehetra zany a vidy vidianany Jirama azy fa
Fanny Kifta Kusa Ilaina ni Fantanza Lanzana, ni Afala Lana, Maniwifta, one Nipano Gazette, Imbatu Lassa, Tovan and Indian, Naula Futinian, Sulmavamboka, never old din. Tukuni Ujerina Manukana, Yanchuni, Falalana, Maniwifta, one Nireta, Amni Enomanzir Panzakan, Lescotam Zemanti, Niomni Fitundanayani, Nutua Avaca, Mapiasa Izani, and Ni Fanazavan, Tiomni, Fadasapio, Ni Azatina and him saying. And Isana Pernatama la Castula Communication Toa, than Sierra Sierra, Mingavian for Malakasta. Falalana, Teluntu Mila Falalana, Ponocasita, Ilaza Mag, Missinun Magna Geta Tiftin Tulia, Fagavatina Magna, Tinoti Sanum, Tinias, Tukunutin, Etum Tigalusa, Mistona, Miss Falalana Yan, Famistona, Timis Falalan, Zanue, Tenatisin Falalana, Zania, Fiquaza, Timatit, Canomianomanjik Panzacana, Si, Leomlenomanjega, Tatanana, Tsmakan, Nefatina Ponopolitica, Extremistali, Tupun, Vecova Mago, Tupuna. No manjega, pono politik, famalala kali uloni na pano utans, atim tu vieftam ne te vila ni mugesa. Ti se kuzane fam kom tiket falala na kuzai. Sa tiwe, a uta sazo ti gesa kam na kasiti gai. Leva le kasiti gai gion fanu uta ga politik am kumit. Sazo mapa, tuta le kasiti manas fiem man tupun. Sim funa ne, te fatimis falala na kule pano kasiti. Am kwa, am fiena na, na mapapiana ta na mapaisiga siga, na papiasa siga siga, di tena ilaina le falala na yom kasiti. Yom nindinda le pano kasiti fa zavatra hitako fotsiny kosa tsy maintsy tandremana dia nia lay hoetsy falalana pano kasiti tsony fa falalana manaratsy olona misy manao fala tsy pano kasiti ketsa falalana mikaramanady ak falalana miteniteny foana tsy milaza fafotsy makina io zany kosa zany tsy tokony hafangako satria mety ny kary manao ny ataony sakafotapadramo amin'ny falalana pano kasiti. Eo amin'ny kolontsaina kosa dia ao anatin'ny fankalazana ny herinandron'ny Eropa isika amin'izao fotoana izao. Ny avy amin'ny delegasiona ny vondrona eropeanina eto Madagasikara manomana andro natokana ho an'ny horonantsara eropeanina ny 5/17 ny volana Mei avy izao, izany hoe hanomboka rahampitso. Mandritra ireo andro ireo dia isy ny hetsika fankalazana isan-karazany. Anisan'ireny ny fandefasana horonantsara eropeanina sy malagasy, isy ihany koa ny fivoriana arahana hevitra momba ny sinema malagasy. Ny fanokafana ny lanonana dia atao amin'ny lapantanana analakely ho amin'ny rahampitso zoma amin'ny 5 hariva amin'ny alalan'ny hetsika kulturaly samihafa eo ny hira sy ny dia isan-karazany izay arahana fandefasana ny horonantsary malaso. Ny famaranana kosa ny zoma amin'ny 6 hariva ao amin'ny FM izay arahina fandefasana horonantsary Tour de France ary maimaipona ny vidirana ao anatin'izany anentanana ny rehetra fankalazana lazana ny herinandron'ny Eropa natokana ho an'ny horonantsara eropeanina manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 20 ny volana Mei ho avy izao ary rahampitso amin'ny fanokafana famaranana 20 ny volana Mei. Misy fahadisoana ny netitsika teny am-piandohana fa ny famaranana izany dia amin'ny zoma heriny etsy amin'ny IFM amin'ny 6 hariva. Fa anisan'ireo firenena misa 50 nahazo tombony amin'ny lalao vaovao PMU Bet i Madagasikara. Lalao vaovao andraisan'ireo mpilalao mpanaraka zakazatsoavaly rehetra anjara na ny maso kommuna izany tanterahana ny Frantsa. Loka antapitrisany euro isan'andro no ilalaovana ao anatin'izany tolotra izany amin'ny laharan'ny soavaly milahatra. Nanomboka ho mali ny lalao ary efa azo atao ny milalao eny amin'ireo toerana rehetra misy ny famantarana ny PMU Bet. Andriamatoa Bary Andria Miarana tale ny fandarana rabarotra ny vin'ny PMU Bet fandraisam-peo ny andro andrianaly. Izy ity moa le mandraparaoviana angamba ny jiny tsisy valiny fa rehefa manompoka izy dia tsy mijanona ntsony a, efa manompoka androany zany a, efa hitanao eny amin'ny toerana ivarotana eny le produit ny PMU Bet. PMU Bet dia mikirakira n'le antsoina hoe pari amin'ny hazakazatsoavaly any Frantsa antsoina hoe masse commune. Le masse commune zany a misy firenena eo amin'ny 50 no indray miara milalao, zany hoe tsika malagasy zany a ao anatiny. Ka ny vola edivana amin'io a dia vola le lalaovina any Frantsa, le 1 million euro izy isan'andro, miampy 1 million euro fanampiny izy isaky ny lahady, ary miampy 10 million euro izy ao anatin'ny lahady 4/10 amin'ny fotoana isin'le antsoina hoe Grand Prix ireny. Pakila sy ny lalaovana moa zany mazava ho azy a dia efa misy toeram-pivarotana maromaro a mivelatra eny amin'ny quartier misy antsika eny a, misy famantarana hoe PMU Bet mazava ho azy. Ny mahazo an'le izy moa zany a reo olona izay mahita an'le
Paris mazava ho azy ny aza ny akanan'ny loka iny dia eto toerana ihany arakaraka le vola azonao io raha ohatra ka somary kelikely le vola azonao eny amin'ny toerana ny fidiananao azy fa raha ohatra moa izany le vola be io dia io eny amin'ny fohibean'ny PMU peto no akanao azy afaka mahita an'le course ny mpilalao na ny olontsotra efa misy toerana nomanina eo amin'izany izany ahafahan'ny olona jery ireny azakazatsovaly ireny vao manomboka mandrapatapitra ny azakazaka matetika eo amin'ny efapolo eo ireo azakazaka efapolo misy isan'andro ireo dia lalovina eto amin'ny PMU daholo fa manao ny asa ataony eo amin'ny hetsika roy amin'ny alalan'ny tetikasa aika eny anivo ny andrim-panjakana misa fito heverina ho tena isiny ny endrika fanaovana kolokolo anatanterahana ny fanentanana amin'ny ady amin'ny kolokolo io aparitaka manerana madagasikara ireo fikambanana firaisamon'ny pirenena rehetra tafajoro ny boky kely misy ny angokevitra rehetra amin'ny fandaminana asa ramatoa farara marson izay mpandrindra ny voamiara miady amin'ny kolokoly eo anivo ny hetsika roy no manazava amin'ny fandraisam-peo ny ando andrehanala o pamarana anazy zao zay momba ny sapatra ara-panjakana anaky fito ny asanay ao ny fanomezana passeport ao ny fanomezana permis indrizy ty permis biométrika sy carte grise biométrique ty ao ny hetra ao amin'ny dery analamanga ao ny douane amporontomasina ny commune anakiroa anatsarany reo zay ary indrindrindra koa amin'ny valisoany zay arakaraky ny zavatra mivoaka amin'le fandrafetana fitaovana fandrafetana ataonay hoe barômetre de qualité de probité dia izy io zany a asa eto petomboana satria ny tadiavinay a dia ny faharetany na hoe pérénisation a dia hitatra eran madagasikara avy eo zany hoe amin'ny teny frantsay izy moa zany hoe pérénisation et expansion eran madagasikara ohatra zany zao hoe ohatra hoe miasa mi douane amin'ny porontomasy zay zao dia anao zany zay portuliar anao zay a raha sitrapon'andriamanitra anao zay o ivato misy faranapariahana eran madagasikara le ady le kolokolo zany a tsara soroana fa koa le fahombiazana hoe azoko soma tsara le service ny tadiaviko ohatra hoe copi ohatra hoe passeport zay ohatra hoe afaka nandohetra soma tsara amina fotoana hitako fa mety a dia tsy nandokoa ny tsy nandoa kolokolo ko iny ray lalana asa voalohany iny lalana asa faharoa zany a eran madagasikara hiditra amin'ny ady amin'ny kolokolo amin'izay sehatra mamparary misan'ny faritra hoditsika mamarina ny vaovao maraina izay vaovao n'ireo fiarahamony pirenena ireo izay tompoko lasy tompoko vavy alohan'ny sarahana tsara ihany ny mampatia fa nisy fanafian-dalo izay nalasa omby impoly omaly tao amin'ny kommune talata isaka distrika anambomaso any fianaratsoa fa na izany aza mbola matoky ny fahaizamanao ny zandary ny namanay mpanao gazety any toerana françois xavier manako avy saingy mitaky kosa izy ny tokony andraisana fepetra amin'izay ny famarotana afokasika eto amintsika satria ny vanjana afokasika no hoentin'ireo atotakely manao basy ampiasaina amina basy artisanale satria izay no matetika betsaka any amin'ireny toerana ireny mametraka ny maram-peona vetivety tompoko lasy tompoko vavy nijakandrehana vonsono niaraka taminareo ny namana tahira milinjatovy etsy amin'ny lafiny teknika mbola hiaraka aminareo ihany izy amindrala tamin'izao maraina sy ny antoandro amin'ny valora ny feon-gazety fandarana sehatra ho an'ny pemy kosa ho arina amin'izay